Omaly nomaly aho, omaly nomaly nandeha ny gazety dia nandeha daholo izao serasera izao no niantso ny vondrona eropeanina, niantso ny frantsay, aiza ianao, ato an-trano aho an, antsoy izay raha mila ahy, antsoy izahay. Ty teny aminareo araka ilay voalaza teo, tsy eto Madagasikara ihany no manara-maso antsika fa manerana izao tontolo izao manara-maso antsika. Ka ilay hoe voninahitra tsy bika aza atao fatam-bary ny dikan'izany hoe efa miakatra isika, efa mandeha amin'ny lalana tokony hizorana amin'ny demokrasia, aza matahotra milaza an'izany intsony. Aza matahotra fa alao izy hisambotra ao ahitantsika azy. Zao ary, henoy ary, hoy aho mila fahasahiana. ny mitarika vahoaka ary ny vahoaka tarihana koa mila mahatoky sy manana fanantenana, mahatoky izy manana fanantenana hanao mpitarika ary ny fanantenana sy ny tombotsoa iombonana no tanjona kendrena. Noho izany izany hanana tany vaovao isika, hanana Madagasikara vaovao isika, hanana fampandrosoana vaovao isika. Ka rehefa milaza aminareo aho hoe tongavo nareo dia tonga nareo. Milaza aho hoe zao atao dia zao atao. Tonga nareo aho hiarahaba zay président dia arabao aho dia miteny aho dia mamaly aho. Azonareo izany? Ary tsy isika irery ihany fa na ny any ivelany ara manara-maso antsika eto. Ka raha misy mampitahotra na misy fahasahiana na misy lalàna hoe hisambotra, sahinareo ro manao an'izany, sahinareo. Te hiteny aho izany hoe mila mila miray hina tsara aloha vahoaka malagasy. Miteny aho izao tery nilaza hoe raha samborinareo ary aho, raha gadrainareo ary aho, iza nanadio an'ity tatatra ity? Iza nanao an'ity anona ity? Satria ny zavatra ny zavatra mitranga eto dia henoinareo tsara. Nihaona tamin'ireo mpamatsy vola rehetra rehetra ireo aho. Mifampidinika sy hoe maninona ianareo no dia mijery fotsiny ny fahasahiranana sy ny manjo ny Malagasy. Zao ozy, lasa sanctionner ny vahoaka Malagasy 25 tapitrisa lasa voa-sanctionner noho ny fihetsika sy ny tsy fampatokisana misy aminay aminareo samy nareo satria diviser be loatra Madagasikara. Mizarazara be loatra any Madagasikara. Zavatra kely tsisy dikany dia entina hisintonana na anaovana ny sasany. Zay ilay atao hoe gentil fa jaloux. Ka izany mahatonga hoe za tsy tiako mihitsy hoe mihatsaravelatsihy. Rehefa tsy mandeha dia tsy mandeha. Ary rehefa mitsangana dia mitsangana fa tsy mitsangatsangana. Faly aho arahabainareo eto. Faly aho tena faly aho arahabainareo eto nahazo an'izany fa izay fahaizako sy fahakingako izay, izay talenta nomen'Andriamanitra ahy tsy ho azoniko za samirery na omeko ny vady aman-janako fotsiny. Fa omeko ny vahoaka malagasy rehetra mihitsy ny anaovana azy. Hanao fanamby aminareo mihitsy aho. Ary rehefa avy eo moa zao handeha. Ho hitako tsara ary handeha ho any Kenya aho voalohany. Satria tsy maintsy mifampitelephone izay sy ny président any Kenya rehefa avy eo. Hoe ahoana fa zany no tena leader zany afaka n'inon'inona mahay mifanaja. Za no voalohany fa ianao faharoa. Ho any Nairobi ary avy eo. Amin'ny 3 any dia mifampitelephone na tsy mihaona ary. Misy dikany be dia be izany. Izany ny fahaizana ao anatin'ilay traikefa ananana. Ka ny fahatongavanareo maro be toy izao tena manome hery anah mihitsy. Ny tenin'ny sasany any ndry hoe mampihoriko ah zay matahotra mihitsy ndreo minoa fotsiny any. Minoa fotsiny any. Fotoana izao mba hilazantsika ny tena marina, tena marina dia marina satria ity taona 2018 ity taona kihon-dalana anankiray eto amin'ny tany sy ny fanjakana, eto amin'ny firenena malagasy. Hisafidianana ny vahoaka malagasy an-kalalahana amin'ny fomba demokratika ary indrindra ny famelana malalaka ny olona rehetra dia anjaran'ny vahoaka tompon'ny fahefana no misafidy iza no tianay, iza no mendrika ary iza no hahavita. Dia manaraka, miteny aho, mifanaja, fifanajana, zay ny atao hoe respect, zava-dehibe zany, mifanaja, ary rehefa mifanaja, mifanaja tanteraka, fa raha ohatra kosa mihoatra ny fefy, Hafa indray izay. Dia ny tiako resahana aminareo ihany koa dia izao, ny fahatongavana ho maro toa eto amin'ny toy izao, tena henin-kajy izahay henim-boninahitra, fa tsy nitsahatra mihitsy nandritra ny volana nandritra izay. 12 andro izay ny fiarahabana, ny fahatongavanareo. Tonga tamin'ny taom-baovao vao nanomboka ny taona, tonga izao, hatramin'izao mbola mifampiarahaba foana. Inona ny dikan'izany? Mifampirary soa. Ary rehefa mifampirary soa matetika, tonga ho azy ny soa. Allo. Ary rehefa mifampirary soa dia resaka positif foana. Tsisy négatif fa positif foana. Zay atao an-tsaina. Ataovy ao an-tsaina mihitsy zay positif zay. Amin'ity taona ity zany tsika tsy maintsy fisainana matanjaka be mihitsy. Manana an'izay concentre tsara daholo hoe aa zao le izy n'inona misy any ambadika any tsy maintsy mandresy tsika. Zay ihany atao an-tsaina. Tena faly aho.